Fiangonana miisa 70 eto Antananarivo no nahazo fankatoavana hisokatra manokana ny alahady izao rehefa nahazo ny taratasy avy amin'ny ministera ny atany tsy mihoatra ny 50 ireo mpivavaka ary tsy maintsy manaja ireo fepetra ara-pahasalamana tsy maintsy mandefa ny lisitra ireo mpivavaka eo anivon'ny prefektura ny mpitantana ny fiangonana mialohan'ny fanompom-pivavahana raha ny nambaran'ny prefen' Antananarivo androany. Nanao hetsika anoerana ny fanagazana ny bisikiletany ireo mpitatitra olona ny bisikileta androany ny angatenakadim-bahoaka ny hetsika ary niazo ny komisaria ny polisy teny Mahamasina taorian'ny fifampiresahana navoakan'ny polisy ny bisikiletan'izy ireo nitoy ny azo nanosopatrana amoaka ireo bisikileta voagedza eny toerana ny hetsika. Tsy natao anakana amin'ny fanatanterana ny asa fampandrosoana ny fisiny aretina COVID-19 hoy ny filohan'ny rajoely androany nandritra ny fikionan-doha ara-politika andian'ny fahavalo eo amin'ny governemanta malagasy sy ny vondrona eropeana teny Iavoloa. Natomboka tamin'ny herinandro ity ny fanamboarana ny lalana Rarivato mirefy 2 km mahery eo an-tampon-tanàna ny Fort Dauphin entina anomanana ny fanitarana ny tanàna ao an-toerana ity lalana ity raha nambaran'ny governora nanosy ho asiana jiro ihany koa anazava ny tanàna ao aorianan'ny fanamboarana. Toko lasi toko vava falo mitsitika ny tokatra antsika indray izy tafita ato anatin'ny fampalalam-baovao asika ho amin'izao alina izao fomanasantsika ritrary anaraka ny fampalalam-baovao sy ny antsipiriana izany hatramin'ny farany ho amin'n'ity zoma ity. Mahakasika ny lafiny sosialy no antsika anokafana ny fampalalam-baovao amin'n'ity alina ity fa dia nanao hoentsika fanoerana ny fanagazana ny bisikiletany ireo mpitatitra olona amin'ny bisikileta androany ny angatenakadim-bahoaka ny hetsika ary ny azo ny komisaria ny polisy teny Mahamasina taorian'ny fifampiresahana navoakan'ny polisy ny bisikiletan'izy ireo nitoy ny azo ananosopatrana amoaka ireo bisikileta voagedza eny an-toerana ny hetsika ary nisy ny fanakanan-dalana nataon'izy ireo teo anosozato atsinanana. Bisikileta manodidina ny 500 isa no nogazan'ny mpitandro ny filaminana androany tao anatiny izay telo andro izay raha nitatitra avy amin'ireo mpanao hetsika. Toy izao ary nitatitra ny vaovao iarantsika amin'ny Andrana Larisoa sy Omega Ranev Jaune. Namaivainy fanenjehana ny mpitandro ny filaminana ireo bisikileta manao taingin-droa tao anatiny telo andro. Nanao hetsika fanoerana izany ireo mpitondra bisikileta androany ny angatenakadim-bahoaka toerana nahitana fanagazana bisikileta maro ny hetsika niditra nanosy be ary nandalo teny amin'ny komisarian'ny polisy eny Mahamasina izy ireo notakin'izy ireo ny amoana ny bisikiletany taorian'ny fitakinina navoakan'ireo polisy ny bisikileta mbola nitohy nankeny anosy atao tsinanana ny hetsika taorian'izay nisy mihitsy ny fahatapahan-dalana teny an-toerana niditra nisehatra ny mpitandro ny filaminana namerina ny fifamovozana. Mitaky ny hafahan'izy ireo mitatitra ireo mpiasa tsy misy taxi be mitondra ireo mpitondra bisikileta. Mba aleo zay mba afaka anao double raha azo atao toko satria nona ny vahoaka ary raha takianareo zany hoe ary resaka fahasalamana no problema ozy izy nareo a afaka taterahanay anie zany raha ohatra ka ilainy araka fahamehana ara-pahasalamana de vony zay a anatanteraka izay didy tokony arahana zany amin'ny resaka fahamehana ara-pahasalamana. Moto zany afaka manao double de aiza ny zoanay am'izany efa moto sy ny bisikileta inona moa mampiavaka anazy nefa zay a ny lalàna tsy nahiona fa ankabary efa amin'ny andro radio zay hoe tsy mahazo manao double ny bisikileta tsy nahiona zay tompoko fa mba tianay ho azavaina de zao inona zany mampiavaka an'le bisikileta sy le moto raha tsy mahazo manao double ny moto a tokony tsy manao double koa bisikileta nefa moto a be da be manao double problème an'le zany a de zao le problème maninona ny bisikileta manao doublety sakanany moto le nteneniny président Andrajoelina moto no savana livre de famille rapivady izy ary ny bisikileta zany matosy tenena de sy ao anatin'le izy nge bisikileta nge natao tsinitsinina tamin'ny maly na maivanina ny bisikileta tsy osiny hoe zavatra tsisy dikana ihona nananay iko io netinay miasa tony ve netinareo nitondranareo ny vadinareo tony ve ny anina tonge mamay morazi e tonge makasy makeroa ka ihona nananaiko zay nge nyfalany fanananay e. Tokony ampitoviana ny fampiarana ny lalàna indrindra amin'ny fitaterana hoy hatrany ireo mpitondra bisikileta ireo. Reo vahoako reo a mahantra de mavery anasa nefa maninona reo raha mba velao izy mba hanao ndrany a amahana an'le vahoaka tsisy taxi be le bisikileta ny mahavaolana amin'le taxi be tsy aza atao famoretana ny lalàna tsisy olona ambony lalàna tompoko fa ambany lalàna.
Nikasa ambula moka ireo bisikileta sasany nogiazana eny anosipatrana ireo mpanao fietsiketsehana saingy raha vao azy nihetsika taorian' izay. Fatokatrano misy ronjato amin'ny boriborytany fahatelo fokotany akorondrano andranomahery no tsy anisany nahazo ny vatsinjona sosialym-bahoaka rehefa natao ny fanadiadiana teo anivon'ny fokotany dia misy amin'ireo nefa nahazo ny tosika fameno iray etsy ariary indroa ary misy ankio ireo nanavao ny karne pokotany ka tsy afaka nisitraka izany. Efa noraisina ihany koa ny anaran'ireo tokatrano sasany vao marina fa mbola tsy nahazo mihitsy ary tena tokony hisitraka ny fanampiana. Hoapetaka ao anivo ny fokotany tsirairay ny anaran'ireo fianakaviana efa nisitraka ny tosika fameno indroa miataona mba hisiny ny firindrana eo amin'ny fizarana ny vatsinjo raha ny fepetitra noraisina vaovao teo anivo ny ministera ny kommune ary ny CRCO manomboka izao rina sora manamboatra sy ary fidira kotomanalina mitatitra ny vaovao. Dia rehefa natao ny resana ny lehibe ny fokotany dia natsapaka olo zay na tamin'ilay tao anatiny ary misy olona misitraka mahazo ny karne vaovao dia gaga be nefa tsy tokony hamoaka karne dia misy maromaro ihany koa efa tratra tao anatiny tona karne vaovao miaraka amin'ny tike. Zava-nataon'ilay olona dia ny ray aman-dreniny ohatra mana karne dia ao anatin'ny ray aman-dreniny izy a dia nanaovan'ny lehibe mifokotany sy ny chef secteur karne vaovao dia inona ny soratany tamin'ilay tike zay ny nanaovan'ny zareo anazy reny aloha fa misy tratra maromaro. Dia nitato avelany gaga hoe inona ary ty zavatra tranga to velany ity dia nitenenina lehibe mifokontany hoe angonony de olera ny karnean'la olona reo dia nangonina la karnean'la olona nisy roanjato mahery dia rehefa azo la karne dia nivérifiena la anarana tondra masina moa teny dia nampitahana tamin'ilay nahazo tosika famena efa 174 izy teo sa firy a no efa nahazo tosika famena dia misy a trentaine mahery karne vaovao a karnea tsy sonia zay ny zavatra nitranga dia voatery zany tsy maintsy nampiantso ny lehibe ny fokontany dia nampiantso ny chef directeur tao amin'ny polisy teo akaiky tao dia natao nyfanadidiana taty amin'ny commissariat central dia nihaiky lay lehibe ny fokontany fa nanao sonia karne en blanc dia namena ny chef directeur dia ahoana mahatonga an'izany dia hoe zany ny fomba fiasan-dreo hoe la chef directeur zany tena misy olona tokony hamena karne dia any vao mameny dreo. Nisy roana amin'izay tranga zay dia ohatran'ilay zatra natao teo tsy maintsy ananana atao petadrindrina ny lista n'la olona zay mahazo an'ireo a vatsitsinjy ireo dia ilay iny lista iny zany a no jeren'la olona ka raha ohatra izy ka miteny hoe tsy ao anatin'la lista dia afaka miteny izy zay tsy nahazo dia verifiena ny karneny sy momba azy ao anatin'la lista ny olona efa nahazo tosika fameno a. Mbola notazonina tao fanadiadiana ny mimpitandro ny filaminana ny sefo pokotany sy ny filohany vakiparitra iray miampy olotsotra sivy eo amin'ny fokotany andranomahery akorondrano androany voalaza ho nanolo karne pokotany vaovao nandritra ny fizarana ny sosialym-bahoaka izy ireo raha ny vaovao vo raha iteny an-toerany. Karne pokotany efa tonta nosoloana tamin'ny volana martsa teo saingy izao vao nakany solo ny tompony no navoaka ny fokotany fa tsy vo nisy fanomezana karne vaovao hoy ny filoha lefitry ny fokotany andranomahery akorondrano. Fanadiadiana hoe tsy ny hiantra lalarosoa sary omega raha nyfijaonana trany. Niteraka savorovory ny fisiny ny karne pokotany vaovao nivoaka tao amin'ny fokotany andranomahery akorondrano ny alokely ny fizarana ny sosialym-bahoaka teny an-toerana. Olona iraika ambin'ny folo ka anisan'izany ny sefo fokotany no nosamborina ny mpitandro ny filaminana noho io antony io. Chef fokotany a dia chef secteur en cinq a dia olona anakisivy olotsotra anazavan'le zavatra nitranga tao anatin'la karne andry zareo. No mafitsy ny filoha lefitry ny fokontany ny atoerana kosa fa tsy nisy famoahana karne pokontany vaovao fa karne tonta soloana efa tamin'ny volana martsa noho izao vao nalain'ny tompony no antony nisiny io karne no zaraina io. Karne nisy ohatra ny olana hoe olona tsy tao anatin'la karne a nisy blanco la karne anankiray dia iny moa zany nisy karne dona meny tao amin'ny expressionnay mois de mars dia zay karne ratsy tao anatin'la teto amin'ny fokontany zany soloana daholy
dia tao anatin'le izy ny datiny nandoavan'ny olona didy izany tao anatin'le fokontany 11 ho fizarana nefa 13 ho dia ohatrany hoe voanamboarina daholo le karne rehetrarehetra nefa nanolo karne le olona tsy tao anatin'le hoe fizarana no nanoloana an'le karne fa karne adimo tany amin'le chef secteur zany le karne nyvoaka anankiray maly na ato aloha ny fizarana ny sosialim-bahoaka amin'ny fokontany Andranomahery no ity olana ity. Teratany vahiny iray manao fizahantany ao Tuléarcos no tratran'ny polisy avy amin'ny PMPM nanao firaisana ara-nofo amin'ny ankizivavy efatra ambin'ny folo taona tao amin'ny trano firaisam-bahiny iray tao Morondriaka. Omaly sy Ariva tokony ho tamin'ny fitora sasany no nahatratrarana ity rangahy ity tratram-bodiomby teo ampanaovana ny filandratsiny ity teratany vahiny Suisse 15 taona ity araka ny fampitam-baovao avy amin'ny polisy miady amin'ny tourisme sexuel ao Tuléary. Akoatra ity tovavy kely tsy ampitona ity dia efa misy ihany koa ireo tovavy efa milahatra hiditra ao amin'ity teratany vahiny ity araka ny fanadiadiana azo avy amin'ny tompona andraikitra teo anivon'ny PMPM ao Tuléary. Efa voatazona ity rangahy ity ary atolotra ny fitsarana. Ivan Mahandrosoa, Angelo Ranevarsoa, TV Plus Tuléary. Teo ampanaovana ny filandratsiny araka izany ity teratany vahiny manao fizahantany eto Tuléary no tratram-bodiomby nilaka misy Ariva teo tato amin'ity trano fandraisam-bahiny ity. 15 taona ity rangahy no tratra manao fandikan-dalàna. Araka ny fanadihadihana natao dia ilaharana ny miditra ato amin'ity rangahy Omaly Ariva. Dia misy fidinana nataonay avy ato amin'ny PMPM teny an-toerana izay fiaraha-miasa niaraka tamin'ny brigade féminine de proximité koa eto Tuléary. Dia tratranay tamin'izany moa izany tratram-bodiomby ilay vazaha sy ilay zaza tsy ampitaona. Ilay zaza izany eo amin'ny 14 taona eo ilay teratany vahiny 15 taona. Izy moa izany teratany Suisse. Dia touriste izy izay ny tipany vizany eto Madagascar. Araka ny renseignement azonay sy ny hitanay teny amin'ny toerana izany tamin'ny fahatongavanay teo dia misy zaza maromaro efa miandry eo ivelan'ny chambre. Fa rehefa nahitanay moa izany izy nitsoaka nandositra fa io anankiray ao no tratranay ambodiomby ary mbola miboridana ilay vazaha no tratranay tao anaty chambre miaraka amin'ilay zaza tsy ampy taona io. Taraka filazan'ilay zaza izay victime ao izany dia hoe miandry toro ireo namany ireo. 5 hatramin'ny 10 taona an-tranomaizina miampy lamandy 4 hatramin'ny 20 tapitrisa ariary no sazy miandry ny fandikan-dalàna toa izao araka ny lalàna eto Madagasikara. Hiharan'ny sazy ihany koa ireo ray aman-dreny izay fantatra fa mandefa ny zanany hivaro-tena raha ny fanazavana. Raha ny eto amin'ny faritra atsimo andrefana manokana dia tsanga fanolanana ankizy tsy ampy taona miisa 7 no voarainy ato amin'ny PMPM nanomboka ny volana maritra teo. Entitra araka izany tompona andraikitra ka hitohy ny fisamborana. Eo amin'ny 7 ka eo tsika izao io nanomboka tamin'ny mois de mars ka hatramintsika miteny izao 27 ka na viola izany no voaray teo anivo amin'ny centre vonjy. Nefa kosa eto zahay dia te hanome hafatra antsika ray aman-dreny satria misy amintsika ray aman-dreny mihitsy mandefa an'ireo zanantsika ireo handeha hivoaka alina. Ataoko hoe na tsy mandefa aza fa tsy misy fanaraha-maso dia anisany efa tsy fandraisana andraikitra zay ny tsy fanarahantsika maso an'ireo zazareo. Ka manomboko izao zahay dia handray andraikitra amin'ny fanomezana sazy koa antsika ray aman-dreny izay mini amin'ny raviravitanana amin'ny fanaraha-maso an'ireo zanantsika ireo. Ny sazy mety hiandry ilay teratany vahiny izany araka ny lalàna antsika eto Madagasikara ny loi numéro 27038 tamin'ny 14 janvier 2008 dia 5 ans à 10 ans d'emprisonnement zany miampy amende na 4 millions d'ariary à 20 millions d'ariary. Fiaraha-miasa amin'ny sampandraharaha iray misahana fiarovana ankizy eto Tuléary no nahatratrarana izao fandikan-dalàna izao. Iverneto Antananarivo kosa isika ary fiangonana miisa 70 eto Antananarivo no mahazo fankatoavana isokatra manomboka ny alady izao rehefa nahazo ny taratasy avy amin'ny ministera ny atany. Tsy mihoatra ny 50 ireo mpivavaka ary tsy maintsy manaja ireo fepetra ara-pahasalamana. Tsy maintsy mandefa ny lisitra ireo mpivavaka eny anivon'ny prefektura ihany koa ny mpitantana ny fiangonana mialohan'ny fitaom-pivavahana raha ny nambaran'ny prefet an'Antananarivo renivohitra. Anasana fepetra tsy fahafahana misokatra mandritra ny
ny vanimpotoana ny fibohana ireo fiangonana tsy manara-dalàna na ihany koa misokatra ka tsy nahazo alalana raha ny fanazavana. Rina Sora manambotra eo amin'ny sary ny Arfidy Rakotomanalina. Mahazo alalana isokatra avokoa ireo fiangonana rehetra na ireo anatin'ny FFKM na ireo fiangonana zandriny rehefa mahafehy ny fepetra takian'ny ministerany atitany. Ho an'ny androany dia fiangonana misa 70 no nahazo fankatoavana avy amin'ny ministera afaka isokatra ary anao fanompom-pivavahana ny alahady izao. Tsy maintsy manaja ireo fepetra rehetra ara-pahasalamana kosa nefa ireo fiangonana ireo ary tsy mihoatra ny olona 50. Alefany anivon'ny prefektura mialoha ny lisitra ireo olona sy ny fandaharam-potoana ny fiangonana ahafahana manara-maso ny fanarahan-dalàna raha ny toromarika ny teo anivon'ny prefektura n'Antananarivo. Rehefa fiangonana nahazo resepise tany amin'ny ministeran'ny interieur zany afaka misokatra daholo na fiangonana ao anatin'ny FFKM izy na fiangonana zandriny dia mahazo misokatra daholo. Misy fangatahana petrany zany ihany. Fangatahana petrany an de hoe any de le tarika le pastera zany no mangataka an'le izy an de misy effectif atadavana. Le lista ny mpino zany an ray miditra zany le 50 latsaka zany. Iny zany ilaina ahafahana manaraka an'le le traçabilité ny mpivavaka tsirairay zany raha soa sanatria ka misy voan'ny corona zany amin'le mpinony dia tsy maintsy araha-maso daholo tsinona le indray miditra iny. Tsy maintsy andraisana fepetra tsy fahafahana misokatra mandritry ny vanim-potoana ny fibohana ireo fiangonana tsy manara-dalàna raha ny fanazavana hatrany. Tsy natao anakana amin'ny fanatanterana ny asa fampandrosoana kosa ny fisian'ny aretina COVID-19 amin'izao hoe ny filohan'ny rajoelina androana indrindra ny fikaonandoa ara-politika andihan'ny fahavalo eo amin'ny governemanta malagasy sy ny vondrona eropeana teny avoloha nanamafy ny anafainganana ny tetika satana water free ampitomboana ny fitsinjarana ny ranony jirama ihany koa izay iarahana amin'ny vondrona eropeana ny filoham-pirenena andry rajoelina nanamafy ihany koa ny filoha fa efa mipetraka ny paikady sosialy sy fotoavitrasa hiatrehana ny aorian'ny COVID-19. Fitiavana Doni Ivrasata. Tsy maraka ny filany ny fitombony isan'ny mponina intsony amin'izao ny ranony jirama. Fotoavitrasa fitsinjana rano efa tany amin'ny taona 8/17 no mbola ampiasaina eto andrenivohitra amin'izao. Tetikasa natao anatsarana ny fitsinjana rano eny amin'ny tokantrano eto andrenivohitra araka izany ny tana water free. Tetikasa iarahana amin'ny vondrona eropeana anaovana fanatsarana ny famatsian-drano sy ny fitsinjanana ny rano eny Mandroseza. Nanamafy ny tokony hanatanterahana aingana ny tetikasa ny filohan'ny rajoelina androany nandritra ny fikaonandoa politika andihan'ny fahavalo teny Iavoloha teo amin'ny governemanta malagasy sy ny vondrona eropeana. Un des projets de Madagascar avec l'Union européenne que je souhaiterais mettre particulièrement en lumière aujourd'hui et celui du Tana Water Free qui consiste à augmenter de 100 000 m³ la production quotidienne d'eau de la Jirama dans la capitale à travers des travaux d'extension de l'unité de production à Mandroseza. Aujourd'hui, la population recensée à Antananarivo est pourtant de 2 600 000 et la démographie de la capitale est en croissance. Le projet de Tana Water Free est donc primordial. Il est nécessaire que sa mise en œuvre soit accélérée car près de 2 200 000 personnes en seront bénéficiaires. Ilaza ny filoham-pirenena fa manamafy ny mbola fitohizan'ny fifandraisana eo amin'ny rotonta ny fanatanterahana ny fikaonandoa politika ao anatin'izao krizy ara-pahasalamana izao. Tetikasa maro no efa niarahana tamin'ny vondrona eropeana ary efa hita misy fiatraikany amin'ny fiainam-bahoaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. La réception définitive des travaux de construction des 18 dalots sur la route nationale secondaire RNS5 entre Mananar et Marwanset qui a été réceptionnée le 31 mars dernier. A cité également la réhabilitation de la RN6 reliant Ambanz Antsranan et la RN13 reliant Tolagnar en Bouvumbe dont les appels d'offres devraient être lancés cette année. En effet, l'Union européenne n'a jamais cessé
d'être aux côtés de Madagascar pour l'accompagner à relever de nombreux défis. Et je suis persuadé qu'elle restera l'un des partenaires privilégiés de Madagascar dans le futur. Notre objectif étant de rattraper le retard de développement de Madagascar en œuvrant et face à la mise en œuvre de l'initiative pour l'émergence de Madagascar. Ainsi, les secteurs et les domaines dans lesquels l'Union européenne a apporté son appui contribueront à l'atteinte de notre objectif. Nanajery totika ny paikady napetra ny atrehana ny COVID-19 ihany koa ianjazoela, nanamafy ny filoham-pirenena fa efa mipetraka ny paikady sosialy sy ny paikady fotrefitrasa mitentina mahery ny arivo miliara ariary hiatrehana ny aoriany ny COVID-19 ary nanampy tamin'ny fisorohana ny fiainaky ny aretina COVID-19 aingana sy tamin'ny vahoaka marobe ny fampiasana ny COVID organique sao ny flou. À ce jour, l'État a distribué plus de 1 390 000 CV aux familles malagasses, soit près de 7 millions de personnes. La population a adopté le CVO dans leur habitude quotidienne. Cela nous a permis d'ailleurs de limiter considérablement le taux d'infection de la population. Compte tenu donc de la forte densité de la population, sans le CVO, nous aurions pu faire face à une véritable hécatombe. Nous avons été en train de se faire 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 en train de Nangataka ny firesahana momba ny fiatonana ny sidina Madagascar Europe vokatry ny aretina COVID-19 ny maso ivony vondra Europeana raha niona tamin'ny filoham-pirenena. Nangataka ny ijerena ny fahafahan'ny diplomaty sy ny mpiasa amin'ny vondrana iraisam-pirenena amin'ny vonjiaina izay miantoka ny fandrindrana ny fifandraisana eo amin'ny rotonta hiditra eto Madagasikara ny maso ivo. Laza ho vonina anoana ny firenena malagasy amin'ny fikaroana vahaolana aingana amin'ny COVID-19 ny vondrana Europeana. Mbola fitiavana Donis Anisan'ny fangatahana manokana ny firenena anatin'ny vondrona Europeana tao anatin'ny fikaonana politika andian'ny fahavalo eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeana ny fijerena ny fampidirana eto Madagasikara ireo teratany vahiny miara-miasa akaiky amin'ny sampan-draharaha samihafa ao anatin'ny vondrona Europeana. Voaresaka manokana ny diplomaty sy ny mpiasa amin'ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny vonjiaina izay tafahitsoka ao Eropa amin'izao fotoana izao noho ny fikatonana ny lanitry Madagasikara vokatry ny aretina COVID-19. Notre dialogue se déroule en effet dans un contexte épidémique sans précédent. L'Union européenne et ses États membres, en tant que Team Europe, soutiennent Madagascar dans la lutte contre la pandémie et ses effets sanitaires, sociaux et économiques. Nous voulons parler de ce que nous pouvons faire ensemble, à court et à moyen terme, pour sortir au plus vite de la crise actuelle, que je répète, est une crise mondiale. L'une des questions que nous souhaiterons aborder est aussi la question de la suspension des vols, vraiment dans tous les respects de la souveraineté malgache, évidemment. Je dois vous dire quand même que notre coopération, pour qu'il puisse se poursuivre sans obstacle et on puisse effectivement aller de l'avant à toute une série de projets, il est fondamental que les diplomates, les experts, les travailleurs humanitaires de toutes les organisations qui ouvrent dans ces domaines puissent effectivement se rendre à Madagascar. Et notre excellente coopération est en effet possible grâce à ces personnes qui maintenant sont en Europe et qu'il faudra faire revenir dans le cadre de la rotation annuelle. Il y a vraiment un quart de nos staffs qui changent chaque année, mais aussi tous les assistants techniques qui sont partis. Ankoatr'izany, ny fampiresahany ny rotonta koa androany, ny fanatsarany eo amin'ny setry ny fifidianana, ny vondrona Europeana izay isan'ny nandefa solotena atrany manao ny fanaraha-maso ny fizotry ny fifidianana teto Madagasikara, nanampizany ny lafi ny fandriam-pahalemana. Nilaza ho vonina ihany fijery politika any Madagasikara amin'ny fampandrosoana sy ny fanamafisina ny fifandraisana eo amin'ny vondrona Europeana sy ny vondrona Afrikana, ny masovony ny vondrona Europeana eto Madagasikara androany. Lors du prochain sommet Union européenne-Union africaine à Bruxelles en octobre, nous espérons tous ensemble adopter des initiatives communes, ambitieuses et concrètes, qui feront du sommet un jalon sur la voie qui mènera notre partenariat à un niveau supérieur. Nous sommes à l'écoute de vos attentes pour un partenariat renforcé de continent à continent. C'est pourquoi nous aimerons savoir, de votre point de vue, quelles sont les priorités politiques les plus importants à aborder pour faire passer les partenariats à un niveau supérieur.
La réunion ministérielle Union africaine, Union européenne en septembre sera l'occasion de discuter et d'identifier les priorités communes ambitieuses qui seront présentées au prochain sommet de l'Union africaine, Union européenne. Nous attendons avec impatience vos engagements à ce sujet au cours des deux prochains mois. On a besoin de la voix de Madagascar qui est au centre d'une région très importante, celle de l'océan Indien. Et donc, on est très intéressé à connaître votre vision pour dûment la prendre en compte. Anissa Nandjianzara, Tamfkonandouyanko, Nimasovoni France, Allemagne et Belgique, en continuant à tenir vlou, n'a tout à m'nela ni visio conférence yanko, ni fion ando politique yanjouani. Tungirer ni fton nawana ratsikian ni resabe, irvo sungad natawana tini Facebook, anjouani. Ny pejiny toavina arabe manambara mbola be famaliana be tirana mantina efa tsy en règle ny papier avetrany dia ohatra ny John Cena reny ilay polisy matanjaka aloha ty polisy ty e. Ny pejiny iony kosa indray milaza izy fa nody vety ny ranonatsakaina namaly ny fangatahan'ireo malagasy na ny riverina tanindrazana ny fitondram-panjakana satria ny ange omaly 13 tany Dakar izy ireo endrika miramirana ny an'nyreto farany iverina tanindrazany. Ny fampidiana azy ireo moa dia manaraka ny fepetra rehetra mifehy ny fahasalamana. Nali Ravison kosa indray milaza eto amin'ny pejiny fa aleo manao prévention avy hatrany fa nivory. Miray fosiny vavaka ho an'ireo mitondra ny tsimokaretiny ary ireo mpitsabo. Noraisin'ny ONG Code Menabe an-tanana ny asa satria izy ireo no naniraka masque, vitamine C, magnebesis, revitalose, bomfus, CVO. Mbola misalasala ho amin'ny CVO satria sady tensionnaire no manana olana lalandra, miraretsika rehetra ho salama tsara ary ho lavitry ny COVID-19. Olonirina Olivier Rakoto indray sady mampiseho ny sarin'ireo vatsitsinjo no miteny hoe misaotra toboko. Pejiny toavina arabe mampiseho fa ny polisim-pirenena dia maneho etoana ny fisaorana sy fankasitrahana ho an'ireo rehetra tsy misorona, tsy misalasala mitatitra sy mampafantatra ny zava-misy amin'ny fomba fiasa sy ny fihetsika ataon'ny polisim-pirenena eny an-dalambe sy eny anivon'ny fiarahamonina eny. Ny fitaterinareo ny tsara sy ny mety ataon'ny polisy eny am-perinaseny dia ery lehibe ho anay satria ahay misy mahita ny ezaka ataonay amin'ny fanatsarana ny fomba fiasa ary hahafahanay manolotra fankasitrahana ireo polisy manao ny asany ampahamendrehany ho fakataka ho an'ny hafa. Ny filazanareo ny tsy mety ataon'ny polisy sasatsasany kosa dia hahafahanay manitsy sy mandray fepetra ho an'ireo manao fahadisoana na manao tandrevaka ny asany. Mikasika ny zava-miseho tamin'ny alahady ariva 6 aogositra teo izay nisy polisy nandona ola tamin'ny moto teny Imerina afovoany dia efa ao anatin'ny fanadihadiana avy eo anivon'ny polisy pirenena mba hahafantarana ny tena zava-misy miseho ary andraisana izay fepetra mifanandrify amin'izany. Pejiny governora ny faritra Anosy efa vita ny fanamboarana ny birao ahitana rihana roa ho an'ny tranobe ny tantsapa mokatra regionaly Anosy fiaramiasa ny programme Defi ny faritra Anosy ary ny sampandraharaparitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono. Taoriany fandraisana vonjomaika izao fodrafitra sy izao dia nanolotra ny mpahazo tombontsoa avy hatrany ny fanalahidy. Tanjona ny fanampian'ireo tantsa 800 ny mponina amin'ny fampivelarana ny faripiainan'ny izy ireo momba ny tetika sampamokarana moderna vokatra mitodika amin'ny tsena araka ny politika kabeny fitondram-panjakana izay mamaly ny velorany fahasivy nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Miaraka misy lasa teo no nitotosaina ny lanonana fanomezana ny tokotra na ny loka ho an'ireo kandida amin'ny misa sezama tany Marrakech 2020 natao tany Maroc. Ho an'ity taona ity dia ho an'ny fianakaviam-benin'ny Malagasy Ramatoakely Robenina Fataiantso Alisa no nibatany amboara tao anatin'ity fifaninanana ity. <t'->
Tokony ovahana amin'izay ny lalana ary atsatra ny fibona saingy amafisina kosa ny vepetra fiarovana amin'ny coronavirus raha nambara ny solombavam-bahoaka Todisoa Andriamampandry. Efa latsaka katerina tanteraka ny vahoaka ka mila miasa amin'izay ho izy no mafisiny ihany koa fa fanohanana ny vahoaka amokatra ara-toekarena no tokony ilofosany fitondram-panjakana aoriany ny fialana amin'ny fibona. Ankoatr'izay izy nambara fa tokony ny fokontany sy ny commune no miainga amin'ny atotakevitra ao amin'ny instat no jerena re ul tokony ahazo ny sosialim-bahoaka hiantra lalarisoa eo amin'ny sary ny omega rana evijaona amin'izao fotoana izao a dia efa sahirana ny vahoaka malagasy a ny toekarentsika efa latsaka akaterena dia zao ny sosikevitra vao amin'izay ny confinement a avy aloha hiasa daholo ny olona ny fitaterana aloha hiasa fa ny geste barrière no atao strikta ny fanaramaso a amin'ny fanajana an'izay fa ny fanampiana any amin'izay a lafi ny ara-toekarena ny sehampamokarana sy ny fiariana tokony ampian'ny fitondram-panjakana ho an'ny vahoaka avy aloha ny olona hiasa ampio izy amin'izay tetika asa zay hoentiny a manatsara ny fiainany a sy ny fivelomana zany a ao anatin'izay manarak'izay a de tya fils de recensement ty tsy mety hoe tokony fokontany sy ny commune no manao an'io fa tsy anao misy indray a no anytomba ravarana amin'ny olona tsy an'le ministra zany ve nohano oasana ministra mampimely izy sady mampanahelo a zany ve ny zava-mitranga eto Madagasikara efa ela no nyteny hoe ny page de tenau io ny digitalisation de ataovy malaky io tamin'ny volana marsa de efa nyteny an'izay any ministra de efa misy donné efa misy renseignement miresaka ponina rehetra eto an-tany renivohitra mahina raha reny a no actualisena ao anatin'le izy fa tsy vitany roa andro sy ny telo andro sy ny herinandro ngeny manao recensement io e ao anatin'le izy ka zay nataoko hoe mila mandamina sy mila mijery fomba fiasa aingana ny fitondram-panjakana amin'izao a fa zavatra atao tsy tokony atao zavatra tsy tokony atao a atao ao anatin'le izy ary eto dia natonga an'io dia zao tsy mahay mi-anticipe ny gouvernement efa nytenena tamin'ireny avion ireny hoe idio le izy de mbola natao ihany eo koa tsy mahay mi-anticipe an'ity base de donné na recensement ity efa niteny ny tenako izay efa niteny dia zao ny fandehana. Vaovao sambatry ny zandary tao amin'ny kampanie moramanga kosa ny tovolahy iray izy izay isany mpikambana amina tambazotra pisoloky vola amin'ny alalan'ny finday nametraka fitoriana taty Antananarivo ireo lasivatra ary efa natao ny fikaroana dia tany moramanga no misy ireo pisoloky ireo. Mbola karoina amin'izao ihany koa ny namany ity tovolahy ity izay fantatra fa iray tambazotra amin'ny fanajadiana hoentsika irana amin'ny santatra diamondra TV Plus ambatondrazaka. Efa mahirin'ny ray tapitrisariary amin'izao ny vola voasoloky tamin'ny alalan'ny finday tamina olontsotra iray izay nametraka ny fitoriana tany amin'ny mpitandro ny filaminana misahana izany tao amin'ny tobra tsy mandrava. Rehefa natao ny fikaroana fantatra fa teto moramanga no nisy ny tambazotra amin'ireo mpisoloky tamin'ny alalan'izay finday izay. Tratra tamin'ity tovolahy iray ity ny puce izay misy ny anarana sy ny laharana nanao izay fisolokiana izay. Satria raha jerena zany zava-misy dia mangataka zany zareo any amin'le olona hoe misy polisy ohatran'izao ny anao atao'ny telema ohatrtran'izay a aty amin'ny mivola dia refasony numero ohatrtran'izao a refasony code temporaire ohatran'izany aby le izy a di misy fotoana zany zao alainzareo any amin'ny gabo satria gabo any amin'ny BVV any koa zany misy anyle distributeur automatique regny dia alainzareo amin'iregny le izy ary raha zarevana dia araka an'le fitorinana tamin'ny olona de fanazahoana olona na mihoatra ny efa ho raitapitrisa mahirisy zany le olona mitorio mikasoka ny fankatozay de rehefa natao moa zany ny localisation amin'ny alalan'ny telefona na ny requisition telefonika de fantatra fa aty moramanga zany no misy amin'le toerana de rehefa natao moa zany fikaroan'ny tompon'andraikitra satria misy an'izay koa mety atao amin'ny kompany moramanga de mikaroana zany atritrany fotoana maharitraritra ihany le olona de tratra zany de atao moramanga le olona de natao moa zany fanadidiana mikasika an'le izy a ary voaprofo zany fa azy tokoa le puce le numero nampiasaina tamin'ny zavatra io a de nyekiny atsony moa zany izy fa azy le puce a dikan' zany a nyeky any koa izy zany amin'ny tsy fete zany a natao ny mikasika an'io. Manentana ny rehetra mba ho mailo manoloana ny asa fisolokiana toy izao ny zandarimariam-pirenena eto Moramanga. Natolotra ny fampanoavana tao amin'ny fitsarana mba raha tonga voalohany teto Moramanga ity voaroroy ho mpisoloky ity.
Ora tsika kosa rezao ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara irana amin'ny CCO nasionaly. Tao anatin'ny 20 rafaran'izay dia nahitana olona vaovao indray 20 tamin'ny alalan'ny fitilinana tao mitondra ny tsimokaretina coronavirus. Tao anatin'izay 20 rafaran'izay ihany koa dia nisy ny sitrana somatsara 20 indray nanampy ireo efa sitrana hatramin'izay. Ny fitambaran'ireo olona rehetra izay efa sitrana somatsara izany ireo voatily nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara dia 100,000 Ireo olona izay mbola mitondra ny tsimokaretina amin'izao fotoana izao na ireo misoritra aretina na ireo tsy misoritra aretina izany ao anatin'izay misoritra aretina ny forme grave dia 50,870 izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny forme grave kosa dia miampy anankefatra izany hoe rapitaina amin'ny omaly izany dia miakatra 28 anisan'ireo olona izay manao forme grave. Izy ireo izany dia ao anatin'ireo olona izay hoe mbola ao anatin'ny fitsabonana en traitement na ka aktifa hoy isika. Ny isan'ireo olona lavo ny valana aretina COVID-19 indray tao anatin'izay 20 faran'izay dia nisy anankiroa. 50,000 izany izao no fitambaran'ireo olona izay lavo ny valana aretina COVID-19 tia eto Madagasikara. Ny fitambaran'ny fitiliana vita tao anatin'izay nazahoana an'izay 20 izay izany dia 30,000 ka ny 70,000 tamin'izy ireo ilay fitiliana PCR ny 50,000 dia fitiliana amin'ny alalan'ilay teknika hoe gene expert. Ny faritra Analamanga no anomboantsika azy 50,000 tamin'ireo 20,000 ny isan'ireo tranga vaovao teto Analamanga. Tao amin'ny distrika ny Vatomandry no nahita olona voan'ny aretina coronavirus betsaka indrindra tao anatin'ny faritra atsinanana raha ny fitiliana natao nanomboka ny alatsinainy lasa teo hatramin'ny androany. Miisa 7 ireo olona fantatra fa mitondra ny aretina COVID-19 ao anatin'ny faritra atsinanana ankehitriny. Ny 3 amin'ireo ao Toamasina voalohany ary ny ambiny 4 dia ao amin'ny distrika ny Vatomandry avokoa. Tokony mila mailo sy mitandrina hatrany ny vahoaka ao anatin'ny faritra atsinanana satria tsy mbola vita ny ady atao amin'ny valana aretina coronavirus na dia efa afaka aza ny fihibony ao amin'ny Toamasina voalohany sy faharoa hoy ny talepatry ny fahasalamana ao atsinanana androany. Solon'ny Irina Patrick, MC Judika, TV Plus, Toamasina. Misa 7 ireo olona marary ny aretina coronavirus hita tato anatin'ny faritra antsinanana nanomboka tsy fisian'ny fihibona intsony na déconfinement. Tamin'ireo olona miisa 20,000 izay natao fitiliana nanomboka ny alatsinainy lasa teo hatramin'ny androany zoma no nahitana ireo olona miisa 7 voan'ny COVID-19 ireo ka ny 3 amin'ireo dia eto Toamasina voalohany ary ny 4 kosa ao amin'ny distrika ny Vatomandry. Ny 2 amin'ireo marary 3 eto Toamasina voalohany io dia manaraka fitsaboana eto amin'ny CHU Analakininy na Hôpitaly Beny Toamasina ka marary iray amin'ny 2 izay manaraka fitsaboana eto amin'ny CHU Analakininy io dia efa hivoaka androany satria efa sitrany raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompona andraikitra. Mbola mitohy araka izany ny ady atao amin'ny aretina COVID-19 eto Toamasina sy atao anatin'ny faritra antsinanana satria tokony mbola mailo ny rehetra hoy ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka atao anatin'ny faritra antsinanana ny androany. Dia hitantsika moa izany somary mihena ny ka na izany aza dia mbola mitohy ny fiarovana indrindraindrindra ny fanaovana ny cash bus izany na eny an-dalana na eny andeha hianatra na andeha hiasa na eny an-tsena satria itsika miaro ny tenantsika ary miaro ihany koa ny manodidina antsika. Tananareo ihany koa ao amin'ny distrika ivelan'ny Toamasina voalohany sy faharoa mba tsy hanao tsirambona amin'ny fiarovana sy ny fandraisana andraikitra amin'ny fahasalamana satria so dia hoe mivieritra antsika hoe somary ivelan'ny Toamasina dia tsy ho isy ny aretina fa ny aretina dia tsy mifidy toerana andahanana ka dia manentana antsika rehetrarehetra amin'izay fiarovana izay. Noterin'ny mpikambana tsy ho filohan'ny fikambanana fitrama intsony i Jean-Nirina raha fanomezatsoa araka ny fivoriana nataon'izy ireo ny alarbi lasa teo tsy fanajanany sady tamin'ny feny fikambanana didijadona famoambola tsisy ny fampiarahana ary fandemetsaina mpiasa sy fanarota-pahefana no anisana nisorana ity mpikambana ity. I Jean-Pierre rakotondranay vindray no filoha vonjomaika mitondra ny fikambanana hoy izy ireo.
toy izao ny fanadiadiana. Ny saraka ny mpitarika ny fikambanana fitrama fitsaboana tradisionela malagasy dia Jean Nirina Rafanomezatsoa sy Jean Pierre Rakotondranaivo. Ny soron'ny mpikambana tsy ho filoha nasionaly ny fikambanana intsony Jean Nirina Rafanomezatsoa araka ny fivoriana nataon'izy ireo larobia 20 aogositra lasa teo. Antony maro no nanisorana ny Jean Nirina Rafanomezatsoa tsy ho filoha nasionaly intsony hoy ireto mpikambana ireto. Tsy mendrika ny tantana ny fikambanana fitrama fitsaboana tradisionely malagasy intsony Andriamatoa raha Fanomezantsoa Jean Nirina. Koa noho izany dia noraisana fanapa-kevitra satria manitsakitsaka ny sady tamin'ny fehy ny fikambanana nydidijadona famoambola sy ny fanarahana sy ny fampiarana fitenenana ratsy sy fandemen-tsaina ny mpikambana sy ny mpiasa fanararota-pahefana sy ny maro hafa. Koa nanapa-kevitra mpikambana sy ny birao nasionaly voalaza etsy ambony fa ampianto an'Andriamatoa raha Fanomezantsoa Jean Nirina tsy ho filoha nasionaly ny fitrama fitsaboana tradisionely malagasy intsony dia takina ny famerenana ny fitaovana rehetra any amin'Andriamatoa raha Fanomezantsoa Jean Nirina ny fikambanana. Nambarany Jean Pierre Rakotondranaivo fa tsy tompony andraikitra amin'izay mety ho ataony Jean Nirina raha Fanomezantsoa intsony izy ireo. Izao Rakotondranaivo Jean Pierre dia efa tsy responsable intsony ary efa tsy miaraka ny filoha teo aloha raha Fanomezantsoa Jean Nirina amin'izao rehetrarehetra zao raha mbola misy zany ny fikitikitihana ny fitrama any amin'izao efa nanangana zao ny santa tao anatin'ny fikambanana zay natao hoe ny rehetrarehetra mihitsy nanao an'izao fitarainana izao no ny atiny zay tsy azo anoarana zay nivakiana teo iny a dia tsy andefitra intsony. Nisy ihany koa ny karamany mpiasa tsy voaloha ara-dalàna raha ny fitarainan'izy ireo. Ny solotenan'ny mpiasa atao amin'ny fitrama zany a dia manambara ihany koa fa efa tena tofoka sy leo a ny fiaramiasa tamin'ny raha Fanomezantsoa Jean Nirina. Miisa 15 ny mpiasa fa nany karama ary tsy araka ny tokony ho izy dia leo zahay a ary tena manohana tanteraka mihitsy ny fanalana azy a tsy ho isan'ny filoha mpitantana ny fitrama intsony manomboka androany. Ny filoha nasionaly efitra indray no mitarika ny fikambanana fitrama rano nambaran'izy ireo androany. Ezekiela dia mbola hifa raha Fanomezantsoa Jean Nirina ihany no filohan'ny fitrama ary tsy misy afaka manala azy eo amin'ny toerany raha tsy ny fivorimben'ny mpikambana manerana amin'ny Madagasikara irery any. Ny sirona tsy ho sekretera jeneraly ny fitrama intsony ihany koa I Jean Pierre noho ny fanaovana gaboraraka sy famoriana olona tsy nazahoana lalana zay tsy ao anatiny saty tamin'ny fehin'ny fikambanana raha ny fanazavana. Efa andalana ihany koa amin'izao ny fikarakarana ny antota taratasy ahafahan'ny fitrama mivatra ireo fanafody vokarina amin'ny ara-dalàna mba azo ifankatoavany ministera pia rina sora manambotra ary fidy rakoto manalina ia manoloana valandresaka nampanao gazety natondra kotondranay Jean Pierre sy ireo olombitsy a dia misy zavatra maromaro teboka teneninay izy aloha zany efa nandehafasanay tamin'ny parvoi dise ny sorona tsompikambana ataony ivo fitramatsony a no ity taratasy osoka zay tsyritsika tsara eo atsiatsika fa tamin'ny 23 février 2016 a noho ny seho ty taratasy ity nefa ny 15 novembre 2015 nanosiny zany hoe nantitateny ty tatya zay fototriny lalàna 2002 zany hoe tsy mpikambanao amin'ny ANTM izy zay olana lehibe ho anay a entre ministère sy ny fikambanana netim-paharazana efa nisy ty taratasy zay nirahanay voro tamin'ny ministère ity ministère ity ka eto zany ny zavatra tiana tenenina sy ny zavatra ampafantarinay dia hoe efa nasorona tsompikambana izy. Antony faharoa ihany koa dia tsisy na tamin'ireo émission rehetrarehetra ndre matora kotondranay Jean Pierre dia nylaza fananana masinina rehefa nidina tany farafangana zay tamin'ny herinandro iny teo a dia tsy anazika le masinina antony mahatonga fitanganiny fidim-panafody ataony fitrama zay namorona groupen'olona izy ny antso olona ary namitaka an'ireo olo ireo mba andehandeha ilaza fanalahy ka tsyreo mpikambany ny afary tsyreo mpikambany fitrama fa mihoatra ny telo alina manerana Madagasikara na tondiarana fianaratsoana hanina ka tsy mananjoana ho an'izany ireo olo ireo. Nanomboka tamin'ny ity herinandro ity kosa ny fanamboarana ny lalana Rarivato mirefy 2 km/6 m ao an-tampon-tanàna ny Fort Dauphin entina anomanana ny fanitarana ny tanàna ao an-toerana ity lalana ity raha nambarany governora ny faritra Anosy. 3 volana eo ny faharetan'ny asa ary ho asiana jiro avokoa ny lalana. Volan'ny faritra Anosy no nanamboarana ny foto-drafitr'asa tsy maintsy hovitaina avokoa ny lalana ao amin'ny distrika ao amin'ny faritra Anosy ho hiatrany ny governora fanazavana.
Efa vita ny lalana 2 kilometatra tao Betroka sy Ambosary ary efa hita amin'ny tapany faharoa ho an'ny fanamboarana ny 2 kilometatra manaraka ho an'ireo distrika ny faritra amin'izao. Natonka ihany koa ny fanamboarana ny lalana Rarivato mirefy 2 kilometatra sy 7 metatra ao an-tapitanana ny Fort Dauphin ary ny governora ny faritra no nametraka ny vato fototra amin'ny fanomboany azy. Tety mbola ny faritra madiodio avokoa nafahana nanao ny fotoavitrasa arizona natao dia nisy ny fanitarana an-tanàna ao Fort Dauphin raha nambarany governora tsy maintsy ho asiana jiro anazava ihany koa ny lalana rehefa vita mba hanaraka ny fenitra ny lalana ao Fort Dauphin. Mirefy eo amin'ny 2 kilometatra sy 7 metatra ateo amin'ilay tany izay hatokantsika hametrahana an'ireo fotodrafitrasa hoentina manitatra ny tanàna ny Fort Dauphin izay mirefy eo amin'ny 5,000 hektara. Ny fotodrafitrasa rehetrarehetra ny trano natao hanampiana ny ara-tsosialy rehetrarehetra ho atao amin'ny toerana io dia dian'izao zany tsika dia efa miomana sahady eo am-panamboarana nyity lalana faveatya hiatrehana n'izay fitarana izay tanàna izay atoato. Volany faritra madidio no anatanterahana nyity fotodrafitrasa lalana tya ary tafiditra tao anatin'ilay fanampiana rabola nomeny fitondram-panjakana ny faritra nosy. Tsika moa zany ataoko hoe andihan'ny voalohany ity lalana Rarivato ity ho an'ny renivohitry ny faritra nosy sy ny renivohitry ny distrika ny faradivay dia ny eto tapitanàna ny Taolagnaro fa itoy zany izy tia rehefa vita io tapany voalohany io. Ny tsara petraka ihany koa fa raha vao vita io lalana izay ataotsika manomboka lohany io dia ho asiana jiro isaky ny 20 metatra amin'ny sisiny ity lalana tya mba lalana hazava sia manana endrika ohatrany reny lalana manara-penitra rehetrarehetra ny velany reny ity lalana Rarivato izay atao eto tapitanàna ny faradivay. Hitovy avokoa ny fanamboaran-dalana amin'ireo renivohitrin'ny distrika ao Fort Dauphin hoy ny governora Jerry Atrefindrazana. Manakara kosa dia tokony mamorona tetikasa ny tanora sy ny fikambanam-behivavy ao Ampasimanjeva mba hahafahana manampy azy ireo amin'ny fidiram-bola raha nambara ny governora ny faritra Vadivavy Fidivinany. Tsy maintsy isy ihany koa ny fampandrosoana ny faritra amin'ny alalan'ny fanamboaran-dalana any amin'ireo kommune hoy ny depute nanome jiro anazavana ny tanàna sy ny tsena ao amin'ny kommune Analavoro ny depute sy ny governora ary nanome simenitra anamboarana ny tetezany faharoany ihany koa ao Morarano ny depute sy ny governora ny faritra Vadivavy Fidivinany nandritra ny fidianana ifotony nataony izy ireo. Ny toy tao Ampasimanjeva ny fitetezana ireo komina mandrafitra ny faritra Vadivavy Fidivinany ny arahany depute ny manakary sy ny governora ny faritra. Ilaina ny fananganana tetikasa ataony tanora sy ny fikambanam-behivavy entina anampiana azy ireo amin'ny fitadiavam-bola ny faritra no anoana rabola azy ireo raha misy ny tetikasa tsangana ho hiatrany governora nandritra ny fionana tamin'ny vahoaka. Mitadiava raharahanasa mivondrona tahaka ny anakavy amin-dreny teo koa nareo na mandeha tokana ka manana projet de hoe tao amin'ny région fa ho vasinay vola ragnandria toraka zany raha mitodika zaho amin'ny tanàna ny Vohimasina dia fantatra tokoa fa tanàna liam-pandrosoana. Voalaza teo sekoly, voalaza teo CG, voalaza teo daholo any zay rehetra natao hoe tamin'andro ny vazaho izy da hatramin'izao sy misy mpizery. Amin'andro ny presidanty Ndrazoelina zao dia mandeha amin'ny lalaky ny fampandrosoana ny zava-drehetra ka mino somana tena efa sy maintsy ho jerenay miaraka amin'ny depute io sekoly rehetra reo ny tenenareo reo sy maintsy fitainay io, sy maintsy ataonay io satria andriamatoa filoha andry ny Ndrazoelina dia maniraka anay hanao ny fotodrafitrasa rehetra sy anamboatra ny fotodrafitrasa rehetra tonga ny fampandrosoana aty amin'ny faritra sika.
Atsangana tsy ho ela ihany koa ny biraon'ny kômina vaovao analavory hoy ny depute ary ho asiana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anazavana ny tanàna. Tao amin'ny kômina mora rano kosa indray nanome simenitra 5 taona ny depute-n'i Manakara anamboarana ny tetezan'ny farony. Nanome jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro anazavana ny tsena sy ny tanàna ihany koa ao amin'n'ity kômina mora rano ity. Nozaraina arotava daholo avokoa ny mponina rehetra tamin'ireo kômina rehetra nandalovan'ny governoran'ny faritra vatovafidivonany sy ny depute-n'i Manakara. Tsy nitsahatra nanentana ny olona amin'ny fiarovantena manoloana ny coronavirus ny depute-n'i Manakara sy ny governoran'ny faritra vatovafidivonany. Nandritra ny fitsidihana ireo kômina 5 sy 1 tao amin'ny faritra vatovafidivonany ny herinandro lasa teo. Nahazo karama 5 kosa ireo lehibe ny fokontany sy ny lefiny miisa 5 sy 8 ao anatin'ny faritra analanjorofo fitsinjovana azy ireo amin'izao amin'ny ara-pahasalamana izao ary natomboka tao Fenarivo atsinanana. Ny fizaranaka ny governoran'ny faritra no nanome izany ary mbola toizana any amin'ny fokontany hafa ihany koa ny fizarana. Fanadidina. Anisan'ny mampitaraina ireo 5 eo amin'ny faritra analanjorofo ny tsy fandraisana izy ireo ny karama tato anatin'ny 6 izay miainga avy ny fotony anefa avy ny amin'ny fokontany sy ny fampandrosoana any Madagasikara raha nambarany lehiben'ny faritra vovoatendry voaingana. No niezaka nataon'ny fanjakana sy ny ministera dia nisy ny fandoavana ny karama 5 ho an'ireo 5 ao anatin'ny faritra analanjorofo ary tao anatin'ny distrika ny Fenoarivo atsinanana no nanomboana ny fandoavana izany tambikarama ny 5 izany. Miisa 5 sy 8 nisan'ny fokontany ao anatin'ny faritra analanjorofo. Fanomboana fizaranan'ireo tambikarama ho an'ny 5 sy ny lefiny. Ho an'ny fokontany 5 sy 8 na 815 moa izany a, fa ny 5 sy 8 amin'izy ireo ny tegna amperinasa ato anatin'ny faritra analanjorofo. Ko dia mankasitraka zahay ary misaotra ny filoham-pirenena andriamatoa Jainahady Nirina Rajoelina amin'ny fitsinjovana anay aty analanjorofo amin'ireo mpiara-miasa agnanivon'ny fokontany ireo nafagna nandoaka ramandreo 5 ireo a izay tsy nandray tambokarama izy ireo nandritra 6 ka dia enika zay ny voninahitra ny vahoaka ny Fenarivo atsinanana indrindra fa ireo lehiben'ny fokontany ireo a. Isan'ny nahafaly an'ireo 5 ny fandraisana zany karama izay nitaraignan'zareo efatra ny ela mandritra ny 6 izay tambikarama tsy azo. Tao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana isorohana ny fiparitahany valanaretina coronavirus no nanatanterahana ny hetsika tao amin'ny distrika ny Fenarivo atsinanana ao amin'ny faritra analanjorofo. Ny faranyvolana septambra no fepotoana farany hafahany kinapisa mandray ireo fangatahana ho an'ireo izay maniry ny anao ny findramam-bola. Ny tapaky ny volana oktobra kosa no hisy ny famoanany vola farany hoy ny talea jeneraly ny kinapisa. 8,500 amin'ny karama ny mpiasa isam-bolana no anesorana mandritra ny taona hafahana mandoa io vola io ary tsy misy zanabola. Ireo rehetra ireo dia mandalo ny fankatoavana avy amin'ny mpampiasa ary misy fifanarana arataratasy avokoa izany raha ny fanazavana. Tafa tamin'ny mpanao gazety androany ny teo anivon'ny kinapisa izay hoarahantsika amin'ny irina soramanambotra sy ary fidira kotomanalina. Olona miisa 2 no afaka anao ny findramam-bola eo anivon'ny kinapisa dia ireo mpiasa mandoa ny ilatsakemboka isam-bolana ary miasa amina orinasa ara-dalàna. Ireo anatiny sehatry ny fizanontany, ireo niaty noho ny fiboana na ihany koa ireo mpiasa miasa tapak'andro ka tsy afaka mandray afa tsy atsasakarama, ireo no afaka anao ity findramam-bola ny anivon'ny kinapisa ity. 8,500 ny karama raisina isam-bolana mandritry ny herintaona no esorin'ny mpampiasa ahafahana mandoa findramam-bola io raha ny fanazavana. Efa misy ihany koa ny taratasy fifaneken'ny mpiasa sy ny mpampiasa ary ny mpampiasa sy ny kinapisa vao irosoana io findramam-bola io raha ny fanazavana. No ezahina mba tsy hisy intsony ihany koa ny fananterana ny antota taratasy fangatahana eny anivon'ny kinapisa ho an'ireo izay maniriny ianao ny findramam-bola fa amin'ny alalan'ny tranokala izay asokatra ny alatsinainy ho avy izao ahafahana mandefa ny fangatahana anafainganana ny fikirakirana ireo antotany taratasy fa ihany koa hialana amin'ny mety fisihan'ny fifampikasoana noho ny valana retina. Ny farany volana septambra izao no fepotoana farany ahafahana mandefa ny taratasy fangatahana ka ny tapaky ny volana oktobra no ifarana ny fanomezana ny vola ho an'izay voalohany izao raha ny fanazavana hatrany. Alô Lisy, ataontsika site internet
amin'izay naiza naiza era Madagasikara ka raha manana connexion dia afaka manao ny mangataka an'izy io naiza naiza ka satria hoe site prioritaire na secteur prioritaire zao ohatra araka lazainy filoham-pirenena manomboka rapitso amin'ny herinandro ambony a raha zareo any nosy be tonga dia afaka miditra amin'ny knapsa.mg dia afaka mangataka an'ilay izy a fa ny rehetrarehetra efa afaka manomboka mangataka fa ny traiteny knapsa amin'ny voalohany indrindra aloha mandritry ny mety hoe folo andro dimy amby folo andro eo a dia ny secteur prioritaire rehetrarehetra mba azahoana ampiana anazy. Tsy maintsy ao anatiny fepotaona heritaona ihany koa no ahafahan'ny mpiasa mandoa io volanindra amina io. Raha dilan'ny fepotaona tokony andoavana ny vola, dia miroso amin'ny fanesorana tsikelikely ny volanindra aminy amin'ny latsakemboka ny eo anivon'ny knaps, saingy misy ny fampatsiahivana sy fampahafantarana aloha mialohan'ny hirisoana amin'izany raha ny fanazavana. Tu zo manaraka izao kosa ny fandaminana ho an'ny pension ho antsika mpandray pension eto amin'ny faritra Analamanga dia toy izao ny fandaminana makasika ny fizarana izany amin'ity volana aogositra 2020 ity miafara amin'ny aotra ray roa dia mandray izany ny 7 aogositra miafara amin'ny 3-5 dia ny 8 aogositra ny 7-8 dia ny 9 aogositra ary ny 9ABC dia ny 20 aogositra ireo mitondra procuration sy ireo taraiky kosa dia manomboka ny 20 aogositra ho an'ny faritra ankoatrany Analamanga dia mety miova ny daty fanomboan'ny fizarahana fa mitovy kosa ny fandaminana mandritra ity 5 andro voalohany ity marina fa afaka alaina ao anatin'ny 3 volana ny pension ary misokatra foana ny tahirim-bolam-panjakana koa miangavy an-tanandroa antsika anaraka tanteraka io fandaminana napetraka io ahafahantsika mifampiaro noho ny fianaky ny aretimandoza COVID-19 ho arantsika kosa zao ny eo ara hoe Jereo ne hito hoe sady vaovao be ity pobariaina no anarany pobariaina ilay gote tsara be amin'ny vidiny 5 ariary fotsiny vokarin'ny nutrizaza miaraka amin'ny chocolaterie robert pobariaina fa maninona rano tsara be siny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antananarena mbany pharmacie pergola telefony 034 12 512 04 siny Sany ataon'ny mpiasa ato madama mandreraka mihitsy zahay fa miezaka mihitsy ny fi amin'izareo a tsy tsapan'zareo mihitsy ny zavatra vitako sy ny importance ny orinasa ty tsara madama zah io amin'ny azavansy kely madama kinna amin'ny azavansy ianao koa karaha tsy akafansa foana ianao isam-bola zaoko tamin'nao vina zao izy ny nakafansa iny madamida ianao makavansa foana isam-bolana zao fa tsy ampy ny karaha mahomena anao tsy ampy dia miala ianao rehefa tsy mahafafoanao karaha mahafaola betabetatsy hitako izay ijanonanao eo raha tsy ampy ny karaha raha zah ianao miala asoronafinandroafinandroana firy moa zany androany 21 keliny tsy zany afaka 5 andro ianao dia efa mandray vola matorin'ny 5 fotsiny sy matory imbala imbalo koa ianao fa tsinitsivy andanaloa toizo ny asaka toizo ny asa fa tsisy avance isaka zanetsika zao matamidana
Sanche, ma mia sa. Esa ko dia fa sa fo ni sa kim finisti. Sa no man tsy mampandeha ty orinasa ty? Matsavavo. Odio. Jeraka. Salama tale. Bonjour. Salama mijeta dis. Salama. Eh? Inena za tao noko? Fa tsy ko ne fa fora, na reo misa mbola tsy fora, na reo le taraka sana le fitiva ni adro valine le conseil. Conseil? Ka mo efa na defansa ne no? Indroa zay teny taty amina reo ve? Misy fotoana herinandro mba ilaiko dia tsy hoe fa ikarakara zavatra ny tanànanay. Ka nytaratasy mandefa izy fa reny mbola dinihana. Tsy no reringera amin'izay ny mpiasa ato e. Fa telo volana ngezay ny andrasako an'ilay izy kosa e. Eny ka mbola dinihana ilay izy nge, mbola aty amin'ny farany aty ny taratasinao misy toro io. Sady tsy ianao nge misy dalisy ny antaniko fa mifampiasa antsika. Ka dalisy ny assistantako dia normala be izy. Zany assistant. Efa avy nafarina saiko. Dia ahoana ihany zany fa zaho tsy maintsy mandeha ka. Ka hitanao olana zao mbola tsy afaka mandeha anao satria nao mbola be dia be ny lasa nandehananao congé tsy efa anankiroa zaho nandehanandeha congé any. Indroa ny efa nampilaza taty aminareo. Efa telo akory an. Indroa zay nampilaza taty aminareo. Ah, ara amin'izay a, tsy mety ho a, atao amintsika ny tsy hoe rehefa te andeha congé anao dia mandeha fa mila manao demande mialoha ianao e. Indroa ingeo zay zany efa nandeha fa. Ah, zao le izy, monsieur. Gérald moa ninaranao. Eh, monsieur. Sao ley izy, monsieur Gérald, raha ohatra ka hoe tsy mety aminao le asa dia mahazo mandeha congé anao aza miverina tsony fa be dia be ny misolo mitady asa ao. Tsy tafa mivoaka ao zao hoe mitady mpiasa be dia be. Ataontsika zany dia zao hoe ohatrandreny olona miasa any an-trano rehetrarehetrareny a, rehefa lasa ianao a dia misolo vaovao fa tsisy hoe mandehamandeha manao congé anao dia rehefa misolona tianao andehamandeha. Lao fa mety ampialana fa miao anahy kosa ny zoako fery fa hiala rehefa eo alanareo any fa izako miasa ny zofeno iny rehefa zofe nomenanao reny rehetrarehetra atao ampiasany reny. Anjarana congé ko tsy nomenareo. Resa misy talisa, aza vao aminazy le zavatra tokony atao. Hoana zany no conseilko rehetrarehetra dia hoana koa mivolatoka lahy fa misy lalàna fiany zany fa meony anahy. Dia alao hiala rehefa hoe tsy azoaka retona ve zany angaty maka conseil fa findroko. Tsy voafehan'ny lalàna ty orinasa ty a, rehefa mandeha anao dia misy misolony ray eo. Hoana zany no mbona? Ahoana amin'ny ahoana fa dia miara ianao dia miala amin'izao fotsiniko. Farafaratsy mimeo anara ankotinandroko. Ah, tsisy kotina zany amin'izay a. Ataovy ao tsainao tsara fa rehefa miala ianao a, olona be dia be mitady asa io tsainao mihitsy na dia ho tambatambazinay rehefa miala ianao dia misy miditra eo ka raha mahatokony homenanao a, homena anazy satria ianao efa niala dia ndana amin'izay mandeha. Voilà. Tsy mombana. Tsy misy resaka retirety zany ato e. Tsisy rarahinay an'izany mihitsy. Arena ho an'ny orinasa ny olona miasa ho aminy ka aleo mifanaja. Coupé. Dans la boîte. Ny fanana ny fampalalamavao tokola sy tompoko vavy eto dia metraka ny fialantsiny satria dia tsisy ny fampalalamavao amin'ny rampitso noho ny mahadimy amby folo aogositra ny andro rampitso ka dia manome fotoanantsika rehetra indray ny sampany fampalalamavao ny TV Plus Madagascar ho amin'ny alatsinainy izao indray isaorana isika tompokola sy tompoko vavy niaraka taminay hatramin'ny farany mame fotoanantsika rehetra ho amin'ny manaraka indray veloma re.